Mirahaba tompoko lahy finaritra, tompoko vavy dia mbola ankafaliana indray no hizarana aminao ary ny mety toetry ny andro amin'ity takariva ity. Ao anatin'izay mety toetry ny andro izay raha atao ny tombotombona mikasika an'ity herinandro ity dia ho an'ny talata sy ny alarobia aloha dia saika mbola mijanona ho mafampana amin'ny ankapobeny faritra maro manerana ny nosy. Somary hisongadina kosa ny fidinan'izay maripana izay any ho any amin'ny faraparan'ny herinandro any satria dia miverina ho voninandro ririnina izany manomboka ny alakamisy, indrindra moa fa ny zoma mankany amin'ny alahady any ny toetry ny andro ary tena misy fiantraikany izay aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo iny. Ho an'ny 3 andro manaraka kosa dia jerentsika amin'ny antsipiriany ny toetry ny andro. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia mbola misy hatrany aloha ny andian-javona ny vao maraina aty amin'ny afovoan-tany manontolo iny, aty amin'ny Faritra Analanjirofo sy Toamasina ary amin'ny faritra Sava no ahitana orana malefaka somary mandrahondrahona ny ampahatelon'ny avaratry ny Nosy fa ny ankoatr'izay dia hibaliaka ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia mbola mitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny Analanjirofo, Sava. Misy tandrifin-drahona kely aty amin'ny faritra Sofia sy Diana iny, ny ankoatr'izay dia efa miombo ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodididina ny 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Motsiraka atsinanana 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius, 27 ka hatramin'ny 33 ny motsiraka andrefan'ny nosy ary mafana indrindra 36 degré celsius. Hitazana izany aty amin'ny Maevatanàna sy Mahajanga 35 degré celsius. Ho an'ny toetry ny andro ihany koa, ho an'ny alarobia kosa indray dia mbola mitoetra hatrany ny zavon-tany na ny andian-javona ny vao maraina ho an'ny faritra afovoan-tany manontolo indrindra aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy. Aty amin'ny tapany avaratra moa dia misy tandrifin-drahona hatrany aty amin'ny faritra Sofia sy Diana. Ahitana orana mirevaka faritra Sava sy Analanjirofo. Any ankoatr'izay izany dia ny masoandro mibaliaka no hibahan-toerana. Ho an'ny maripana, manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 degré celsius, izay ambony indrindra indray ho an'ny alarobia aty amin'ny faritra afovoan-tany. Ny maraina no somary mangatsiatsiaka aty Vakinankaratra, tafidina hatramin'ny 8 degré celsius. Morontsiraka atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny ambony indrindra. Ho an'ny morontsiraka andrefana moa dia 27 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Mbola aty amin'ny Maevatanàna hatrany no mafana indrindra, 36 degré celsius, 35 hatrany aloha ho an'i Mahajanga. Amaranana ny toetry ny andro ho an'ny alakamisy dia araka ny tahantsika dia maina aloha amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy fa efa manomboka mandrahona ny ilana atsahany afovoan-tany manontolo iny satria dia mitoetra tsikelikely ny tsiokan'ny ala izay. Mbola andrahona ihany koa ny tapany avaratry ny nosy manontolo, mety arahan'orana malefaka hatrany izany ho an'ny Analanjirofo sy ny faritra Sava. Aty andrefana kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana dia manodidina ny 21 ka hatramin'ny 24 ny aty amin'ny afovoan-tany ny ambony indrindra, 25 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ary 27 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia tsy miova fa dia Maevatanàna hatrany aloha, 36 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany. Mahazo hatrany manaraka ny fandaharana mety toetry ny andro amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.